mikasika indrindra ny fiatreny Madagasikara ity valanaretina ity dia naneho ny heviny i Manatsoa Victor, ministra teo aloha. Ho azy dia zava-dehibe ny nambaran'ny filohan'ny Repoblika fa miasa amin'ny fikarohana ny fanafody anasitranana ity valanaretina ity ny Malagasy. Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarso. Betsaka ny fiovana entin'ny fisian'ny valanaretina coronavirus araky ny hevitry ny ministra teo aloha Manatsoa Victor. Noho i Madagasikara ny angaran-janahary manokana amin'ny fisian'ny voajanahary ao aminy dia nosoritany efa zava-dehibe ny nambaran'ny filoham-pirenena fa miasa amin'ny fikarohana ny fanafody anasitranana ny coronavirus ny Malagasy. Zava-dehibe izy iny fantatrany faraky ny teniko teo hoe itiky coronavirus ty be dehibe ny fiovana hoentin'ny coronavirus eto amin'ny zao tontolo zao dia samby mitondra an'izay hoe fomba misy amin'ny toerana misy azy ny vahoaka rehetra. Ho antsika malagasy manokana zany dia efa manomboka mipoitra zany ny hoe inona daholo ny zava-tsoa men'Andriamanitra asika eto, ka be dehibe zany ny zavatra voajanahary ahafahana miady amin'io coronavirus io eto amintsika. Dia sorana zany ny fitondram-panjakana zay manararoatra amin'ny zay zavatra zay satria mazava fa eto Madagasikara zany ny tena misy ny zavaboary ahafahana miady amin'io. Dia tokony ararotiny zay zavatra zay zany ampivoatra ny Madagasikara ara-toe-karena. Tsy afaka mivoatra ny firenena raha tsy ny vahoaka ao aminy no mandray anjara. Nosoritan'ny Manatsoa Victor ihany fa hitondra fiovana be dehibe amin'ny rafi-pitantanana raha toa ka voatrandraka tsara ny fametrahana ny komity loharano isam-pokotany. Mikasika ny hoe loharano zava-dehibe iny, voalohany ny mise en place ny komité loharano isaky ny fokotany. Dikan'izay miverina misy zany sika amin'ny hoe fanorenana ifotony. Dia isaky ny fokotany zany ny mizara alohany satria zay no hita fa nécessité mizara le fanampiny ny fitondram-panjakana mba hoe ho tonga amin'ny tsirairay avy isan-tokantrano ny fizarana ny le fanometana. Ny faharoa efa nitenen'ny président de la République koa ihany koa izy dia hoe amin'io zany no anaovana ny hoe développement participatif, hienaratsika zany ienarany fitondram-panjakana indrindra satria ny développement participatif avy ao mivoaka malagasy zany le izy avy any amin'ny fokotany. Dia amin'io zany ny ahafahana ny mapoitra indray ny fahatanjahany kolosaina malagasy sy ny rafitra malagasy avy amin'ny fokotany mba hampisy fivoarana ara-toe-karena men'Andriamanitra asika le izy. Ny dikan'izay amin'ny fomba ahoana moa tompo-tanindrazana asika kanefa sy manana tany akory amin'ity Madagasikara ty, sy misoratra amintsika akory ty Madagasikara ty, ka sy maintsy anefany mipetraka ny atao hoe manana état civil. Dia rehefa voazara ny tany dia miasa amin'izay ny vahoaka malagasy amokatra zay hovokarina tadaviny zao tontolo zao. Raha ohatra ka hoe haisika tsara no mitrandraka anazy dia manohy anazy amin'ny ara-toe-karena. Sy ho maintsy homena apetraka natao hoe base de données ny population. Tamin'ny première république asika malagasy ny voalohany taty Afrika tamin'ny fitantanana ny état civil. Le omena asina base de données hatrany amin'ny fokotany ary omena ordinateur isaky ny fokotany ampidirana ny données ny population. Zany ny atao hoe mise en place ny dispositif administratif territorial zany.
rehefa mipetraka mazavasara zay zavatra zay dia ataoko angamany fa anisan'ny firenena matanjaka indrindra isika eto Madagasikara amin'le hoe voalohany le resaka hoe fampivoarana miakatra mipetraka amin'ny vahoaka tsirairay avy. Mikasika ny fitantanana manokana ny krizy ara-pahasalamana coronavirus eto Madagasikara indray dia nilaza i Manatsoa Victor fa dia fanapa-kevitra tsara no niraisin'ny filoham-pirenena amin'ny fanidina asistansy ny fihibohana, saingy nosoritany fa ilaina ihany koa ny fanomezan-danja ny fitsaboana malagasy ao anatin'ny fiatrehana ity valanaretina ity. Izy kanefa moa misy ihany ny filozofia zay heverina fa hoe tokony hasaratsara kokoa ny zay zavatra zay. Azadino fa isika malagasy zany efa miatrika an'io valanaretina mitovitovy amin'io hatramin'izay ka hatramin'izao. Fantatry ny malagasy ny fomba atao rehefa misy valanaretina saran'ireny dia sotra fotsiny ny an'ny malagasy dia mihevoka amina ravim-boasary amina ravina kininy dia amina ravitsara sy ny sisa zay zavatra zay efa nolazain'ny ramatoa professeur zay mpitondra teny ny fitondram-panjakana amin'ny zavatra io lazainy fa sainga sy ny insiste izy amin'ny fomba malagasy fa insiste amin'ny fomba hoe zao ndray ny voa sinsisa fa ny tokony ho izy zany dia ny hoe fomba hoana ny malagasy tsirairay avy isa-tokantrano no miatrika an'izy satria tsy maintsy atao amintsika fomba malagasy manontolo zany le izy. Marina fa hoe eto Antananarivo sy any Toamasina no tena misy an'le izy fa azadino fa raha ny tokony ho izy zany dia zay nangatahany hoe ny vahoaka malagasy manontolo misy manera Madagasikara no miara-misalahy miady amin'ny coronavirus. Efa tsara zany le hoe confinement général ataony ny fitondram-panjakana andeha par rapport amin'ny confinement général iny dia tokony ho izy koa zany le hoe fomba hiatrehany ny vahoaka malagasy amin'ny andray zavatra zay. Inona ny fanafody dia le fanafody traditionnel ataony gasy dia ny mihevoka dia ny misotro an'izay hevoka zay ary mihinana ny hoe citron miaraka amin'ny zavatra rehetra izay fantatry ny malagasy. Nosoritan'ny ity mpanao politika ity ihany koa moa fa dia ilaina ny fanarahan'ny rehetra ny fepetra samihafa efa napetraka toy ny famerana ny fivezivezena, ny fanaovana arovava mba tsy hiparitahan'ny valanaretina coronavirus.